Black lasopy eto Antsongy. Hay nareo zara ki tsotra be ato, tsisy filtre, tsisy ninoninona, fa be dia be mantsy manontany fa aiza hono le fihinanan'i Black Nadia lasopy io. Za nge hoa naman'ny olona eny aminay e. Taloha atao eto ty. Tsy latsaka. Mihinana lasopy Black Nadia eto an-tampon'ny Tosy a. Tiako hitanareo mpankafy hoe tsy lainga reny amin'ny sary alefanay aminareo reny fa tena fiainako reny. Za tsy maka lagy sady tsy miavy ny aty aminay fa maketo foana miara-monina amin'ny mpiara-monina aminay aty. Za akory tsy hoe mpanakarena fa ohatry ny olona rehetra fa mba hoe mpihira fotsiny. Dia mba tongava aty aminay fa tsara lasopy be aty amin'ny Tsongy. Composé raika. Avy niantsena io dia mba mihinana lasopy eto amin'ny Tsongy. Ao ty mba manakofa tanana kely tsika eto amin'ny Tsongy. Daholo ny zavatra aty aminay. Dia ohatr'izao Black Nadia. Tsy manao maquillage. Be tapokorina be. Mandroso lasopy aty amin'ny Tsongy e. Sao dia hoe ah mody maka sary fotsiny nareo dia publiena. Za mpihinana lasopy eto amin'ny Tsongy eto. Ah, ndray. Veloma e. Yo. Matsiro be ny lasopy aty aminay aty amin'ny Tsongy. Ampio maitsomaitso kely ty. Ny voatobily misy raha adinoko zay. Ah, andraso. Nem 200 fotsiny dia tsisy problème. Nem roa dia sambosa. Nem roa dia sambosa roa. Raika. Zazakely re tsy mila lasopy. Io ki misy ankizy milalao avy eo hihinana lasopy eo amin'ny vilany. Io izy telo vavy milalao. Coucou. Mbola ninona fanafody kely aho. Ahoana zany fa sotro fourchette tsy manino? Ok alaiko ah. Firy ny laindry e? Ty. Merci. Lasopy. Ety an-tampon'ny Tosy misy an'ity lasopy tsara be mafana be ity. Eto amin'ny Tsonga eto an-tampon'ny Tosy. Eto zany le sary posten'ny Black Nadia foana hoe eto aho mihinana lasopy composé. Azonareo? Dia eto aho zao. Dia vidéo ataoko io tompoko an, tsisy filtre io an, fa io no tarehako tena tarehako tena tarehako. Mampiasa an'le menaka mahagaga aho dia manja kely, tsisy pentina. Coucou Barista Esteban. Te hihinana composé be zao ndry any an-dafy an. Io ki milalao reo a. Io e manao tsikonina reo. Le zanaky le mpamatsy Ie. Hihinana lasopy miaraka amin'ny black hoe. Tokavy reo maraina mila kita. Mandroso. Mandroso e. Mandroso hihinana lasopy eto amin'ny Tsongy e. Lasopy aty aminay tsara be ry tia. Tsara be lasopy aminay eto. Ho antsika avia hinana avia eto akaikin'i Nadia mihinana lasopy. Avia. Atsovy le naman-dry haingana. Ndao hono hihinana lasopy hoe. Avia hono akia. Avia dia hoany izay hoaninareo. Io ny lasopy be ty ry Barisa sy Tebana. Avia fa avia, avia eto akaiky eto mihinana lasopy. Haingana. Nary mifindray raha hoky. Avia eto akaikin'i Black. Avia kia. Avia. Inona no tianareo? Lasopy sa composé sa sandwich sa inona daholo? Avia teto. Pommes frites no tianareo? Inona no tian-dry? Lasopy. Lasopy atody sa tongotr'omby? Silamanga be. Lasopy atody? Dia tsy hinana frity? Aloha atorontsika reto invité ny Black reo e. Coucou e. Coucou. Manao coucou daholo. Bonjour hoe. Haingana, bonjour hoe. Manao zao bonjour. Eo ki moa. Bonjour hoe. Manao bonjour haingana dia naman'ny Black. Bonjour. Io bonjour. Hinana lasopy moa tsika eo. Dia gaga kia. Manelingelina eto indray. Tandritra ny ndry. Alefa. Oups. Tsy manino. Aza misahirana dia aza malahelo dia aza Indry sandwich indray. Fa tsy atao lasopy. Indry Flity. ngely anontaniana teo hoe inona no tianareo. Flity dia sandwich dia inona? Inona no ataonareo telo vavy eo? Milalao? Ay, efa fao le tanana. Fa misy inona le tanana? Non. Efa fana koa ny vava. Zazakely mila madio foana moa ô. Amoa ô. Zazakely. Mila madio ny zaza. Aloha hinana lasopy aho aloha zako. Marina indrindra. Lasopy. Aza adino ny rendez-vous-tsika spectacle an. Etsy Andrady an, ety Etosy an. Tsika mponin'ny Tosy rehetrarehetra. Ampreveko nareo e. Aiza ny neninareo? Aiza ny neny? Varotra. Varotra inona ke? Akondro. Vidy akondro anao. Akondro ve? Akondro akio izy izy a. Ary aiza dadanareo? Aiza? Zareo tsy mivarotra. Veloma e. Za moa namanareo ô. Za moa ô. Matsiro be le composé. Za mantsy aty lazain-dry zareo fa mandainga ange le. Fa firy ny ankizy e? Ka ze voantsy any aloha Ze ny makaty antsoina. dia meko daholo. Firy ny ankizy ao amin'ny tanànanareo ao? Inona akia zany? Jeriko mangahazo. Ao, eo mipetraka. Eo mihinana. Araraoty fa tonga mipaka. Tonga mipaka maro. Inona ny amena anazy? Frity sa Frity. lasopy sa nem? Frity nani? Frity. Frity nanahy atao. Misotro. Mazotoa le kia. Dia miteny hoe misotro. Na tsy namako a. Na tonga tsy misaotra. Sady Tsy mba mamaly an'i Black mihitsy nareo hoe misaotra. Teneno hoe misaotra hono hoe. Merci Black Nadia. Merci Maman Sandra. Ty nenao. Ary nenao io? Mbola misy? Ankizy kely tena anaty ty daholo fa mena. Tsy amiko iny raha very a. Samby mitadidina anazy. Samy mitadidina. Mahafinaritra aty Mama Dendra. Miezaka manao izay mety zay. Za aloha ety aminay ety zany a. Namako daholo ny olona ety. Akamako daholo ny aty. Mifankatia daholo zany zay aty e. Dia mba misy fotoana mba maneho hoe miray hina amindreo. Mihinana amin'ny composé eto, mihinana lasopy. Fiainana tsy vita mora. Tsy hainao nareo ihany ny hahavotra anah indray andro any. Coucou Lando. Ohatr'izao ny paozinay rehefa mihinana lasopy. Mbola mi-charme ihany. Ndreo ny malamy mofo be hono fa moramora ihany ngo dia kenda hono. Mbola ampiana? Hmm? Reo ny invité be da be. Reo ny invité amin'ny Mama Blaine. Eo, coucou e, manahoana? Ao miteny. Ao be maso haingana miteny. Manahoana? Ao miteny. Manahoana hoe? Araka hoe ty mofo ty a. Io koa mbola misy anankiray io. Manjoso hoe manjoso ina na frity. Teneno. Zanak'izika ity. Andeha ho vidiko ty. Avy eo hinana frity. Very aky le frity a. Tazomina tsara. Zao. Ahoana? Vaovao. Ay, vinantolahy tsy miaraka aminay. Vinantolahinao? Manambady an-dRasazy. I Rado aloha izy mivady. I Rado? Ao an-trano. Hanambady ny anako sazy fana. Zao va io? Tsy haiko an'izany. Ay, ny anakinao zao mbo tsy hitako. Aoka hiposana aho ry hiposa. Iza kiza mivadin-dratsy? Ah, mbola tsy ofisialy.